salama daholo ianareo any tokantrano amin'izao fotoana izao rehefa tena nandinika sy nieritreritra hoe inona moa zany loha hevitra mbola tsy nresako momba ny vehivavy tao anatin'ity zanam-pandarana ny ole fia aty dia ozy aho hoe tena mbola misy ka ohatra ny vehivavy rehefa andeha hivoaka le hoe andeha hivoaka tiako resahana hivoaka any WC mialohan'ny hidirantsika amin'izay loha hevitra malina be zay aloha dia manentana anao hatrany ny tenako isabona sy ilaika mipetsiko manokana diany raka fa any tena mamaly fantanianareo eny arany petsaka ny zavatra azo lazaina ambara ny afatra azo ampitaina ny farany any koa momba n'ity resaka kely hoe ny vehivavy mandeha ny trano fivoahany ity tena misy zavatra maro azontsika resana dia andao resana avy hatrany andao tonga dia jerentsika voalohany angambany efa fantatsika hoe ny vehivavy rehefa andeha hoe hivoaka ataoko hoe andeha pipi zay izy mahitsitsy kokoa dia matetika mitady namana za zany ke ohatra andeha pipi so dia isaraka amiko nareo wa endraso fa za andeha za efa niandro fotsiny hoe misy te pipi aminareo ndao kia za koa te andeha mety manontany tena ianareo lehilahy sasany ohatra hoe inona ka ny ataon'ny vehivavy miaraka any amin'ny WC any dia entaniko ianareo hikomanty zany hoe anoratra eo amin'ny commentaire zany hoe inona ny eritreretinareo hoe ataonay ihany dia ny vehivavy kosa manamarina hoe marina sa tsy marina zavatra teneny lehilahy zay zany fandraisana anjara kely mba hanetanako anareo anatin'ity vidéo ty ohatra ny defa hoe inona be le zavatra ataonay ihany nefa zavatra tsisy dika mihitsy ka satria moa vehivavy na dia ataoko hoe poritra be takoninona ka neny amin'ny arabe na any amin'ny toerana hoe tsy ahitanao WC zany dia tsy afaka nanao ohatra ity mihitsy eny raha tsy hoe vehivavy lehilahy angamba ankavitsiana mihitsy zany na hitanao vehivavy hoe ny amin'ny arabe izy manao malotony hoe mandeha mipipi na zavatra ohatran'izany dia noho izany dia tsy maintsy mandeha any amin'ny ataontsika any hoe toilette publique WC publique zany na ohatra hoe mandeha toeram-pisakafoana kely tsy maintsy mividy zavatra kely amina épicerie misy toilette ohatra tsy maintsy ohatran'izay le système dia iny tsy olana fa ny tena olana raha ohatra hoe le toerana nandehanana zany hoe toerana misy WC nandehanana mety izy WC publique tsy ny WC publique rehetra fa mety izy any na toeram-pisakafoana izy no mieritreritra hoe andeha hividy zavatra kely atao satria poritra be ka sendrana WC maloto re olona rehefa maloto dia ny dikan'izany mamofona masisy be zany dia sarotra be mihitsy zany le hoe andeha pipi ao indrindra ianao rehefa poritra be dia mety elaela mihitsy ianao zany dia atoroko astuce kely ianao zany amin'le resaka fofona nefa tsy maintsy mandeha any amin'le toeram-pivoahana satria efa poritra be torohevitra voalohany ary ny tsy miaina zany hoe mitroka rivotra tsara ianao alohan'ny hiditra ao tsy miaina mihitsy ianao anaty WC dia mivoaka engana vao vita io manaraka raha ohatra ka tsy dia manana sofla tsara ianao dia asivo ranomanitra kosany na déodorant ohatra ny écharpenao dia iny no ataovy eo amin'ny orona eo astuce nampiasaiko hatramin'izay rehefa mandeha toilette tena hoe maloto fa zareo aminay zany koa mba sorata anaty commentaire raha manana astuce hafa ianao mba sorata kely fa tena ilaintsika vehivavy rehefa ohatra hoe miaraka amin'ny namany koa io vehivavy io ka ao anatin'ireo namany ireo miaraka en groupe zany dia misy an'le lehilahy anankiray mahafinaritra anazy na tsoinainy koa hoe crushny na ohatra miaraka amin'le olontiany le voazay mihitsy zareo vao niaraka le relation vao nanomboka zany dia sarotra be mihitsy le andeha hiteny hoe andeha hivoaka ako tsy pipiny atao fa zavatra hafa Waisakindry tiany andeha hivoaka hivoaka izy hivoaka kely hipipi ie za koa ke araka amindria zany hoe mbola somary hividy crédit kely dia mbola misy zavatra jereko kely dia telefona zay avao any ndao fa za mazoto ndao fa za koa hividy crédit dia hiaraka aminareo bon le be afa marary ny kiboko hikaka za zay ampianareo zay je vais aux toilettes faire caca ary le crédit angina ny vehivavy koa rehefa ao WC dia sary hotondroton'izay izy indrindra rehefa tsy any amin'ny WC any an-trano no mazava ho azy
rehefa le vao début de relation na ferahana am'le olo tian'le mbola amboalohany taoko hoe tena voalohany andehana an'le vehivavy any an-trano io lehilahy io anefa ny tena marary kibo zany hoe ny andehananao any amin'ny WC zany mitovy amin'le teo ihany hoe tsy andeha pipi mihitsiny dia masadaiky be mihitsiny le izy dia reto indray misy astuce kely atoroko anao ary asiana papier matevina any amin'ny fond an'le cuvette. Mandefa hira mafy. I like that, you like that, so let's be crazy. Raha sanatria moa tsy misy désodorisant amin'ny tranon'ilay tovolahy dia mitondra foana ianao déodorant e. Eny ary, ohatrany hoe tsy maromana ihany le loha hevitra tamin'ny anio fa nefa zava-misy ao anaty fiarahamonina, zavatra iainana le izy dia fa manina mihitsy moa ny tsy ho resahana. Tonga amin'ilay fotoana tena atsoka hoe manandanja amin'ity zanam-pandarana ity tsika dia tsy izany fa ilay fotoana ny afatra. Ny anahy zany any amin'ny resaka fahadiovana no tena resahako betsaka ao anatin'ity afatra faran'ity fa tena miangavy ianareo ako na lahy na vavy mba hieny tsara fa tena ilaintsika ity. Mba hitsinjovana ny fahasalamantsika mihitsy le tiana resahana eto. Raha ohatra ianao manafana-pa-kevitra hoe zako te hanangana restaurant, za te hanangana boutique, ninona izay ataonao dia asianao trano fivoahana ao anatiny ao dia tsarovy fa mila madio ny trano fivoahana ataonao ao satria iny fitaratra ny zavatra rehetra ao aminao mihitsy manao restaurant ve ianao na toeram-pisakafoana anankiray dia eritrereto hoe maloto be le WC ao. Indrisy nefa fa maro be zany. Teneniko mihitsy le izy allo mahitsy ianao zany rehefa mieritreritra hoe anao zavatra anankiray dia atao tsara hatramin'ny farany tsy hoe tsara be ny sakafo dia ny WC maloto be tena quand même kosa iny inge mitarika aretina teneniko anao fa tena nataoko fotsiny hoe sendra tsy nanasa tanana ilay mpanao lakozia dia miverina avy any amin'ny WC maloto be tsy teritreritra akory ny ago ny vehivavy ihany koa dia tena saropady be mihitsy io tovam-panana antsika io dia ny tiako tenenina amin'izany beda be mihitsy ny vehivavy hoe tratrany infection urinaire satria nandeha WC maloto izy tsy any amin'ny fofona fotsiny zany tiako atongavana eto fa le hoe maloto iny zany tena afatra ho andretrarehetra mihitsy na ny WC ao an-tranonao ary na andray vahiny ary ianao ve dia zany kosa ve na ho amin'ny fahasalamanao manokana arany zany hoe zavatra tsy tokony ampianarina le izy fa ampatsahivina iny zany miampaika ho an'ny olona rehetra na ho an'ny lahy na ho an'ny vavy satria andray olona daholo tsika rehetrarehetra na tsika andeha anao malototsika sy ny andeha hivoaka ao amin'ilay toerana ataontsika hoe toilette sy ny anao tanty WC arany tena mila jerena izay zavatra anankiray izay ny zavatra manaraka dia tena hoe ho an'ny vehivavy manokana. Ka mifandray amin'ilay zavatra andresahako teo ihany le izy rehefa andeha toerana anankiray ianao tsy voatery adio io trano fivoahana io dia tsara indrindra angamba dia hoe misasa foana aloha midio foana isika vehivavy ihany koa tokony misasa foana mihitsy satria averika fa saropady be ny tovam-pananan'ny vehivavy dia aveo miteraka infection urinaire dia gaga be ianao hoe fanahoana aloha zany midio foana raha ohatra ianao ka mandeha voyage ka hoe roa andro ianao eny anaty taxi brosy eny dia tsy haiko mivatsy lingette kely na miafiafy kely vidéo viva tsy fantatro fa tena ilaina be zany fa zany no tena mampilahatra vehivavy betsaka any amin'ny gynéco infection urinaire dia nanankiray fandroany ny tsy fisotroana rano. Tiako tsindriana manokana izy ity satria nahoana misy vehivavy kambe hisotro rano satria manjary mipipi lava dia kambe izy andeha hipipi zany tena marina nefa ny ilaina le misotro rano mbola mampatonga ny infection urinaire koa ny tsy fahampian-drano zavatra anankiray izay tsara ho fantatra raha misy mbola tsy malala misy ihany koa vehivavy tena hoe miandro-poritra izy vao mandeha any amin'ny WC tantaranao zava-misy zany aza miandro-poritra fa ratsy ho an'ny tataviantsika zany vao may makarary zany misy hoe miandro hoe alao hono misy ankizy vavy namana andeha hipipi zay vao hoe hay za koa te andeha dia izay vao mandeha mitsangana miaraka samy manana ny tataviany sy ny any rehefa te andeha toilette ianao dia ndana mandeha fa aza miandro fa makarary zay somary niditra tany amin'ny resaka fahadiovana sy fahasalamana ny tenako satria moa zany zavatra zany averika ny hoe zavatra efa hay le izy fa tsara patsahivina foana satria mahasoa entaniko ianao hitaky ny olona rehetra tsy ny vehivavy ihany fa ny olona rehetra satria misy an'ilay resaka fahadiovana iny tena mba faniriko hoe pakany amin'ny olona rehetrarehetra mihitsy satria tena antoko ny fahasalamantsika ny fahadiovana zay moa zany le izy dia angatsitrana foana ianao manaraka tsy tapaka anjizana ampandarana ity aranao atao anatin'ny pejy ny viva Madagasikara sy ao amin'ny fandarana viva atao rehefa maraina tsindriko eto fa rehefa larobiny mandeha ny olefia amin'izao fotoana izao
mankasitraka anareo ihany koa marobe izay manoratra anahako any anaty afatra miafina ny petsiko manokana Jianaraka manoratra izao indray lohahevitra atao marobe amin'ireny lohahevitra ireny nefa nataoko dia nitaniko ianao hijery ny vidéo rehetrarehetra hatramin'izay mbola atao anaty page Viva Madagasikara avokoa mbola ao daholo azonao jerena dia le lohahevitra sasany ireny ketriketra atsika izy ezahantsika atao ho an'izay mbola manana hevitra hafa aza misalasala manoratra anahy fa za tena mamaly farany arany ankasitrahana feno ny ekipa amin'ny Vivary manontolo manatotosany ity zanam-pandariny ity ankasitrahana ihany koa ny coulisse izay manampy betsaka anaty fampiakanjona sy ny mpiara-miasa vaovao ny coiffeur izay nanao any taovolo sy tarehy tamin'ny anio ary iara-iasa saminy matetitetika dia mankasitraka be ho anareo mpanaraka indrindra izay lohahevitrsika tamin'ny anio fa amin'ny manaraka indray